Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy faha 18 ny volana novambra 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny talata faha 19 ny volana novambra 2024 amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mikasika ny alin-drano. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona sy tokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Onjabe ny ranomasina avy ny onja hanodidina ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona sy tokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Onjabe ny ranomasina avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Manoratra ny taolany aro, andrahona sy tokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'ny taolany aro. Anjoabe ny ranomasina, avy ny onja hanodidina ny 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolany aro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Onjabe na hery ny ranomasina avy ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Onjabe ny ranomasina avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hisy tandrifin-drahona manamorona ny faritry Melaky. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Madim-panoja ny ranomasina avy ny onja hanodidina ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hisy tandrifin-drahona manakaiky ny tanjona Vilanandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina avy ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Boba omby, anora tandrifin-drahona mahalana ny andro. Hiovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina avy ny onja hanodidina ny 4,5 metatra.